Verina ny asa avokoa ny mpiasan'ny JIRAMA nanomboka androany. Fitadiavana fitoniana no nambaran'ny farimby syndikaly fa antony nanajanonana ny fitokonana. Mbola mitohy kosa nefa ny fitakiana amin'ny famoahana ny Oliva Andrianalmanana sy ny mpiasan'ny JIRAMA iray hafa. Efa mifaranana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanajanonana ny grevy ety Soanierana fa miverina miasa ny mpiasan'ny JIRAMA iray manontolo. Ny antony raha izay ny mampisy ny ampezement eto amin'ny firenena. Raha kategoria hori ny fonctionnaire rehetrarehetra dia mitovy daholo direktera naiza ny ministera misy anazy naiza, fa tsy ohatra ny ankehitriny hoe rehefa trésor volombony, rehefa raim-pampianarana ambanimbany. Zany no ezaka atao fanjakana. Ary ny avantage dia ho jereraka i koa ity farany ambany, ity farany ambony satria miankina any ministera, fa tsy misy hoe 500,000 ny an'ny finansa. Ny sabotsy taoriana ny namoahana ny vokam-pividianana ofisialy ny fividianana ben'ny tanàna no nanao ny fifamindram-pahefana tamin'ny filohan'ny delegasiona manokany tanànan'i Thomasina ny ben'ny tanàna Thomasina Elize Ratsiraka. Nandray ny asany avy hatrany ankio ny ben'ny tanàna ny Thomasina ary nanokatra ny vina tetika zato andro ny fitondram-panjakana androany. Manara-dalàna ny fifamindram-pahefana sy ny fandraisan'ny asany amin'ny maha ben'ny tanàna azy raha nambara ny ben'ny tanàna Thomasina Elize Ratsiraka. Laza ihany koa ny ben'ny tanàna fa tsy tokony hiandry 15 andro ny fampandrosoana ny tanàna Thomasina. Tsy nisy olana matsindidina voaka ny fitsarana misana ny adim-panjakana na ny vokam-pifidianana tao Thomasina. Afaka mandray ny asany avy hatrany ihany koa ny ben'ny tanàna taoriana namoahana ny vokam-pifidianana ofisialy saingy laza ny teo anivon'ny ministera ny ady tany fa tokony mbola hiandry ny 15 andro nandravan'ny kandida sasany didy eny anivon'ny filankevim-panjakana ny ben'ny tanàna vaovao vao mandray ny asany simanao ny fifamindram-pahefana. Mety mbola isy fiovana matsy ny didim-pitsarana. Rehefa samy manara-dalàna ny tsirairay dia misokatra ho azy ny lalana, ny mpivarotra eny amin'ny tsena, ny mpandeha eny amin'ny trotoara ary ny arabe kosa natokana ho an'ny fiara. Ireo sarety sy posiposy indray dia afaka mivezivezy ihany saingy amin'ny toerana sy fotoana voatondro ahafahany mitatitra ny entany izay misy ihany koa ny fetra farany ambony azo entiny. Ankoatra izay dia anisan'ny vahaolana tsy azo tsinotsiniavina ihany koa ny fanatsarana sy fanamboarana ny arabe izay mampihena ny fitohanana lavareny indrindra eny amin'ireo faritra be mpivezivezy toy ny eny Anosikely, Andrefanambojanahary, Ambodivolao, 7,000 hektara sy ny manodidina. Anjanahary, lalana mifanaretsaka fandalovan'ny besin'ny maro, fiara mitoby amin'ny sisin-dalana no lasibatry ny asa ratsy ety. Miala tsikelikely ny kojakojan'ny fiara mitoby eto. Androany, tovolahy kely iray no tratra ny tompom-piara teo ampanaovan'izany asa ratsiny izany. Le fila zany tonga de katsanany amin'ny lamina simeto ohatra zao tonga de tapahany a, de tsy fantatra asa mahazo firmetatra izy, de ianao zany raha mieritreritra hoe iaingeto le camion normal na miangety nefa tonga any amin'izay alehanao anao amin'ny alina jereo le jiro tsy mirehitra le fila efa tapahany fala. Efa alainy fotsiny ohatrandrinazao zay tena zavatra mandreraka be an'ilay izy. Tariby mitondra ny herinaratry ny fiara io ny tapahana tsy ampiverana io, simba ny fitaovana atiana tokoa ny tovolahy no sarina ny tariby rehetra sy ny fitaovana fanaovan'ny alabotriny. Efa matipaika mihitsy na ny lalam-barotra marotany izany azy. Tsisy mpividy manana fa zay olona mahita anahy de mijery an'itony de vidiny ilay izy.